Efa impiry ambarako anao za tsy maintsy manana hoa sy miaraka. Izy ndraiky efa ni-compter anah fa za tsy nagneky izy. Satria efa niaraka isika tamin'izy ni-compter anah. Sady izy koa efa vadin'i Mirela de sarotry aminah hiaraka aminany. Koa tsy zay mety tafaraka zahay. Za manko te lehilahy sud-est baka. Inona indray no azo ambara amin'i Wendy Catalina? Fa ny zavatra tiako hazavaina fotsiny hoe fa maninona no mbola tratra indray fanindroana? Efa tratra voalohany zany aho de samy niaiky hoe fahadisoana, tsy tokony hiverina intsony aho, ny teo ary efa tsy zaka, fa maninona mbola niverina le izy an? De zao ny fanazavana amle izy, io an resaka fantasme io. Fantasme sexuel ah satria raha dinihina amin'ilay fandehan-javatra ireny an, na misy miteny hoe ah video efa taloha iny, ah mety possible video taloha iny an, fa mety efa be dia be io video io ao, ao aminazy ao an, na ho an'ny partenaire ohatr'izany an, hoe izy manaiky hanao hanaovana enregistrement an'ilay zavatra atao an, dia Ny tena marina, psychologique io zavatra io, fantasme. Ah, fa tsy aretina, tsy aretina le izy fa zavatra ah, inona moa zany ah, désir, désir normal. Misy zany ny olona ohatranao, ohatranao anareo zany sasany miteny hoe ah, nenahy zany tiako ah, ah, manao any anaty ala. Ah, na tiako hoe ino ambony ah, na tiako hoe raha le sipa zany manao striptease aloha zay vao atomboka le izy ah. Sasany sadomasochiste, be dia be ny fantasme sexuel zany ny ny amin'ny olombelona fa tsy voatery ho heloka le izy na fahotana le izy an, na hadalana hoe mitapy le olona hoe misy fahavoazana psychologiquement. Ka iny zavatra io an, ny anazy io fahitako anazy de zay le voyeurisme zay hoe mahazo plaisir kokoa izy raha filmé. Zany hoe raha misy olona mijery anazy na koa rehefa inona moa zany fantany hoe enregistré io zavatra io a de azony jerena rehefa avy eo mipetraka sy inona moa zany amin'ny anona any inconsciemment zany zavatra zany fa tsy hoe eritreretina hoe zao ny zavatra tiako a raha amiko a tokony rarahana hoe tsy tsy afaka man inona moa zany manao artiste tsony ny olona rehefa rehefa tena simba tanteraka ny fitondran-tenany. Rehefa tsy manaja an'le soatoavina izy de tokony tsy tsy avela tsony hanao hanao asana artiste. Ein fa manjary manimba ny tanora le izy hoe zany foana ve ny iainanao. Zay le zavatra tiako tenenina androany fa de tokony mba samy inona moa handray fepetra sy handray lesona amin'ny zavatra ohatran'ireny. Ah, indrindra fa ny fanjakana tena efa manaonao fahatany mihitsy ny inona moa zany tanora amin'izao fotoana izao a, indrindra indrindra fa le artiste. Taloha afaka manao izay tiany ataony na inona zavatra ataony any na hadalana any fa raha olona star fantatry ny rehetrarehetra idole ny ankizy a, de tsy mety le izy, tsy mety le izy tena manimba le izy. Mba kristianina ihany le gasy e, mba kristianina ihany le gasy de vetaveta foana ve ny zavatra mitranga isan'andro isan'andro. Videontsika ty niany mahakasika Wendy Catalina. Ah Wendy Catalina eh! Fa mety edy ny nataonao igny, merci mama magnitra omby eh, merci mama magnitra vôla. Ny agnanaovako anao merci boka mama, zay na tsy vadinao fa zay mba nahita. Avoakanao saison un. Ravoravo zay naboakanao koa saison deux nay afa-pofo zay. Aza kivy anao mama, aboako ao saison trois, zay faninao ty zay tsy alanao isaka ny farany, zay manogna anao mama e! Eto amizay zahay amin'ireo viavy magnano volomboly anao io, ireo mivolamboly anao io jaloux, ireo tsy managna vatagna tsara karaha ataonao io. Raha agnatin'ireo tsisy raha manjary manovolambolagna anao io. Sambosanao ampivendase. Anao tsara zalahy mamy e, anao tsara. Koa za miambigny ireo lehilahy manombolamboly anao io. Jereo ravoravo nahita zoky e, anao fo tsy azondreo. Anareo viavy le ah wendika tanà efa very jery, wendika tanà tsy karaha katraka. Aboaho koa boka nareo, dika zay boka nareo tsy masaky maboaka anareo io, nareo ratsy tsy mitovy karaha ninany igny. Bon, courant karaha ty, Anabaviko aby e rahalahiko hajaiko anao voninahitra omeko anareo roy havako o nagnano fitiavagna nareo roy tsisy olo nahay izy tagny nataonareo fitiavagna ataonareo tsara fa naima taty. Misy raha tsy fagnarahagna, fangalagna baraka ty. Nagnino ma tata taty tafara misy raha tsy tsy nety lasa nifangala baraka agnatin'ny réseau ato. Nagnino koa appel nareo tsy vitanareo nagnano appel fo, tsy enregistré-nareo raha tsy capturé-nareo. Tsy mety. Mila tsy capturé bakeo tsy fagnaraka zay publier-gny le raha jiaby agnatin'ny réseau ato. Hitanao havako aby, rahalahiko aby, anareo magnano izy. Zehay namanareo mpanakanto, zehay namanareo mihigny, zehay namanareo megnatra, megnatra, tegna megnatra. Wendy Cathlina e, Wendy Cathlina anabaviko tiako anao, fa nagnano anao premier, mbala tratra deuxième koa. Bôkô amizay, video igny tsy kiki mihitsy ny capture izy hitako, anao mihitsy. Dika dika anao fa tsisy aigna maso. Hum de hoe anao zay fa tsy nalaza, Kiki zay fa tsy nalaza ke hagnano buzz zay ino zay mpalaza anareo? Laza karaha igny havako tsy mahavilavitry e! Hum laza karaha igny tsy mahavilavitry. Voanalohany, zahay jiaby mpanakanto na magnangy na lehilahy namanareo io megnatra zahay zao tsisy mahaleo loha amy raha ataonareo. Azonao? La famille nareo jiaby anadahinao, mamanao, babanao, Tsisy miangony loha. Anabavinao, rahalahinao, papanao, mamanao, tsisy miangona loha koa Kiki, ambaraka ny voanareo. Nagnino koa tsy fagnaraka misarika fo fa tsy mety fangalagna baraka. Hum. Angala laza agnaty réseau mizava laza hafa anao fa aza magnano bordel. Tsisy lera eky hagnajan'olo anareo réseau io. Satria raha manarina sitriky nareo ny vanganareo lamba natao anaty bikini io izy nampara ha Wendy Catalina io. Isaoranao koa mbala tsara hely ny anabaviko. Anao io majery tsy atao tsara koa. Hum? Anao io tsy mandinika. Anao zao fa vita fiancé vita naraka lazaigny ndraiky ngiahy. Zao anao vao baraka am raha mandalo. Za tsy mahay video io na niany na nomaly na mbiagna fa izy hitanay komansy nomaly hariva folakandra io raha nalaza. Dikan'izay nomaly niparitany le raha io. Hum. Tsisy olo Wendy, tsisy olo Kiki nandeha nangala telephone nareo nandefa capture nareo le raha. Raha igny tsy natao video misy atao karaha atao filmeko ty zo io, tsy karaha ty le raha io. Azonao? Fa nataonareo pelle en direct. Anao anaty ladosy, Kiki am salon. Azonao? Ke raha karaha izay tsy mety anabaviko aby le tsy mety. Za tsary nahita ry Silana raha ataonareo io e. Za tsary nahita ry Jerry Marcos nagnano io e. Za tsary nahita mpanampanakanto ataony Fandrama nagnano zo e. Ary Zandramedy tsary hitako e. Ary Siskany tsary hitako e. A? Ary Damama tsary hitako e. A! Ary Jojoby re tsary hitako na raha tsy nanjary hoe lazandreo io fo ara nalaza koa. Tsa nangala laza am raha tsy manjary nareo fa tsy dia mankanikany amin'olo. Ary Dinez ary Jeanne io fo. Tsary nangala baraka nagnano buzz ke nibongibonginy. Lazandreo lazandreo fo. Tsy midika anao maty laza Kiki tsy midika anao maty laza Wendy ke anao nagnano raha tsy manjary karaha igny. Olobe nao megnatra. Lafa anao doko mety tsakotsakon'amboa tsy niantsy nanjariagna. Anao fa mety bordel etranao baka tagny mbola hely jusque andesinao zo io. Nagnino ma vadinao nataonao fomba nabaribarinao ta facebook tao tsy najainao hum nagnino tsy najainao ninao tsy zay anao nangala baraka amle anao ko tsisy lera mampisy poids anao eky baviko eh tsisy lera tsisy lera nagnajan'olo anao satria ny bordel loatra fiainagna nandalovanao eto ambony tany ty an anareo magnano io zahay megnatra hum tsisy tafivolagna. Satria anareo ndray moa nilaza ny artiste jiaby magnano bordel io. Dikan'izay artiste bordel. Ô reo mpanakanto bordel. Tsy mpanakanto bordel fa agnatiny anareo nagnano izy, zahay jiaby zao maloto miaraka aminareo. Anareo fa nagnano io fa mpanakanto jiaby zao voasasa ny peuple. Satria nataonao vangaigny vôla, magnefa vôla olo mandeha mizaha anao. Dikan'izay anao managna poids, managna lanja anao. Fa tsy zay na bordel be aza ay. Zay zala tsy mety raha ataonareo igny ay! Tsy mety. Nagnino ma zay capturer-nareo, nagnino ma zay enregistrer-nareo raha nataonareo tagny? Tsisy olo tsy magnano l'amour distance. Ary maro ko olo mpagnano mpanakanto, maro ko olo tsotra magnano appel ndraiky vadiny lavitra am magnano l'amour. Azonao? Magnano fitiavagna. Magnano raha ataonareo fa tsy capturer-ndreo. Vita appel, vita raha ataondreo, vita vadiko, ben ça va. Ny nareo ndraiky kiniagna. Satria fa maty laza, angala laza am bonginy, angala laza raha bordel, ih tsy mahavilavitra anabaviko tiako liliafiko vita nareo raralahy e! Fa anareo fo voabaraka amizao an! Anareo fo i pecto hely naboaka hely bobo kely ah kiki e! Tsy lehilahy joby jiaby masy eh kiki e! Tsika ty zala tsy misy mangala baraka jolava i pecto kely igny Na io ma tsy natao contre tona boka. Ah, Wendy e. Anabavo. Anao misaoma six mois hoe. Za ndraiky nampitoky fa za malahelo fa nareo ataonareo mampitoky kely. Ah nabavo rahalahy koa vola izy nareo fa zay jiaby miara mory aminareo eh. Tegna mana magninakinaka. Magninakinaka zay mpanakanto jiaby fa fitiavagna zegny. Mpanakanto tsy fady miaraka. Mpanakanto jiaby mety miaraka fô ny mahavanao fa aza ataonareo karaha igny eky zalahy vavy fa tsy mety. Anao vita fomba metimety Wendy nangala baraka ao. Megnatra vadinao zao tsy hay hamono tegna tsy hagnano karakory eky raha mandalo. Baraka maventy makasika izy. Izy tsy afa-handiniky baraka anao fa izy tafandiniky anao nampidriky baraka ny vadinao iny satria fomba natao baraka nataonao. Zay tsy atsaitra tsy atra ndray aminareo le raha ty fa mahereza nareo roy mahereza nareo fa nataonareo raha tsy mety ara tegna diso nareo magnaraha ty fa ah manafy na raha volagny fa tsy haiko bisous anareo jiaby bonne journée.